tsy vaolana intsono ho an'ny vahoaka nisy ny krizy vaovao eto amin'ny firenena araka ny fanihokevitra izay nataon'ny révérend Satrobory. Ity faran'izay nanamafy fa ny fampiarana ny fehi-kevitra teny amin'ny CC Ivato no hitondra ny Madagasikara amin'ny fitoniana. Dia ho jerentsika ny sary. Efa nanao antsoavy teto aho teo anatrehanareo fa ny zavatra misy amin'izao fotoana izao dia manahira-tsaina ny vahoaka madinika satria miroso maty reny be mihemitra maty ray be samylaza azy hanana ny heviny ireo amiko kosa de hoe ahoana moa ny hoavin'ireo vahoaka amin'izao fotoana izao satria tsy hanome vola ny any velany hoentina manatanteraka ny asa eto amin'ny tandratratsika satria zareo de mahalala fa miady sy mikorotana de tsy mitondra fampandrosoana ho an'ireo le miantsoantso hoe ratsy ny teny vato finamaratsy azy satria ve anao manana foto-kevitra ao ary le vahoaka teny koa ane nanana safidiny e ka maninona no entina amin'ny zavatra tsy mendrika ny fanamelohana zay zavatra vita teny vato andao hiaraka ary tsisy lalana afa-tsy ny fampihavana pirenena eto